Mbola ao anatin'ny fahatsiarovana tanteraka ny 50 taona nalasan'ny kolonely Ratsimandrava isika eto Madagasikara. Tafiditra anatin'izany ny tsy hain'ny raharaham-pitsarana goavana sy manan-tantara indrindra teto amin'ny firenena. Lafiny maro ireo mampiavaka ity raharaham-pitsarana ity. Nanatry maso ary mitantara izany ny mpisolovavan'ireo olona voaroiroy tamin'izany fotoana. Natao ampiarabe maso fantatry ny vahoaka iray manontolo. Tsy zavatra lafena, izay ilay ataonareo hoe transparansa, ianareo mpanao gazety zany a, tena transparansa totala mihitsy zavatra aseho tamin'ny fotoana io a. Le pataloha le nanaovan'ny tompo lahy Ratsimandrava zany misy trace de balle izy io. De azafady hoa fa jereo avao koa, jereo le slip nefa no a, zay nanaovany misondrano slip fa tsy misy trace de balle. Ka ahoana mahatonga an'izany, io ve tena izy hoe sazoadyny zavatra hafahafa ty zavatra ity. Jereo vao monsieur le président fa hoe io misy lavaka ny pataloha nefa le slipo tokony fanasiona tsy misy lavaka de zao ny pôzy sady ny avinamina tsara fa nga vienao tsy nitokilana ny slipo ny tamin'io. Hitantaratra ny fikatona ny fitsarana tsy hanome intsony ny mangarary ary tsy ampiseho intsony ny tena marina ho hitapoko hitam-pirenena kehitriny tsy toy ny tamin'izany fotoana any ka mahazovahana ny kolikoly raha ny nambarany hatrany. Everiko mbola tsy nahataty tsy nahatakatra ny natao tamin'izany fotoana zany. Ny antony ozy ny tenenako anaty zao raha ohatra ka amin'izao fotoana zao be de be ny resaka corruption tamin'izany fotoana zany mbola tsisy corruption be de be igny tamin'ny 75 zany tsy mbola resaka zany corruption sy zavatra zany. Maro amin'ireo taranaka tsy aoriana no tsy mahalala akory ny tantara. Maro ihany koa ireo ny olona tamin'ireo nianarana tany amin'ny taranja tantara tany ampianarana ka tsy mahalala akory ny tena nampiavaka ny raharaham-pitsarana sy ny zava-nitranga tamin'izany fotoana.